Hitondra am-bavaka ny namantsika isika, koa manasa anao ary hiombona amin'izany vavaka izany. Misaotra Anao izay Tompo ô satria mbola afaka mangataka famelan-keloka feno anananay fiadanam-po ao anatin'izao fiombonam-bavaka izao. Ary manonona manokana ny miandry faharetana izay manam-paniriana sy fikasana izy, indrindra eo amin'ny fidirana ho an-tsehatra amin'ny fiainany, ny fianarana izay ataony. Hizotra tsara izany ary homenao fararitan-tsaina izy hahatanterahany an'izany. Mivavaka koa izy ho amin'ny reniny, ireo iray tam-po aminy, indrindra ny amin'ny fanoloran-tena sy ny fifikirana aminao, fahazotoana manolotra ny fiainan'izy ireo ho eo am-pelatananao. Mba ho raisinao tokoa izany Tompo ô. Ho tanteraka ao anatin'izany ankohonana izany ny fifampitondrana am-bavaka. Ary ny fiankinana tanteraka aminao amin'izay atao rehetra. Tsy hiala amin'izany ankohonana izany ny tananao mahery, ka homem-boninahitra ny anaranao, izy ireo kosa hahita fiadanam-po. Tonòna ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, amena.